ny fiangonana miara-manompo dia faly manolotra ho antsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, toteny fampianarana, fampaherezana, fampiorenana finoana, fitahizam-panahy ho tena olon'Andriamanitra tokoa. Ho any an-danitrantsika ny omentsika lanja ambony indrindra amin'ny zavatra rehetra, amin'ny mampino antsika, amin'ny olona manana fanantenana antsika dia zao ho any an-danitrantsika. Tsy misy ambony no ary tsy misy sarobidy noho izany hoe ho any an-danitrantsika. Halleluja! Kanefa zao amin'ny anaran'i Jesosy no anambarako fa tokony zavatra hisongadina eto amin'ity fiangonana ity amin'ity taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity. Tokony zavatra hisongadina amin'izay eo amin'ny fiainam-pino tsirairay avy. Eh, raha natsainabavy ampy izay andro nampisofrira antsika izay fa mba ho taona tsara ho antsika ity taona ity. Halleluja! Tenenina manao ho hita miavaka ny zanak'Andriamanitra amin'ity taona ity. Ianao izany hoe dia teneno mafinday na tsisy ariary aza. Mifona tompoko fa ianao tsy matsangan-javatra amin'ny ariary fa ny olona ary amin'izao na manangan-javatra amin'ny ro ary miady mafy. Noho izany ny fiainantsika tsy mifamatotra amin'ny ariary fa ny fiainantsika mifamatotra amin'ilay raitsika. Amen! Tokony ho fantatra ao anefa, tokony ho fantatra ao anefa ny rainao. Ny rainao dia nanome fitaovana tsara ho anao. Ny rainao dia nitanao. Hoy ny Baiboly manao hoe tahiny amin'ny fitahiny tokoa ny olona. Amin'ny olona ny atao hoe fitahiana dia mety hoe vola foana na zavatra. Fa amin'Andriamanitra be dia be ny fitahiana. Ohatra hoe ianao tonga ty amin'ny fotoam-bavaka dia efa fitahiana ho anao izany. Ohatra hoe ianao mandray tenin'Andriamanitra misy mampianatra soratra masina dia efa fitahiana ho anao izany. Tenena manao tahiny amin'ny fitahiantsika. Tenena tsy voatery vola ny tahianantsika fa fahalalana ho anatitsika ao. Androany ry havana, tsofoka rano ianao. Ho any an-danitrantsika lehibe amintsika ny any an-danitra tsisy horaraka any antsika. Hifankahita any an-danitra any antsika. Hifaly ao anilan'ny raintsika any antsika. Amen! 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 Fa zao aloha izy, tsy tokony ianao tsony le atao tsinitsinina ary tsy tokony ianao tsony le ho ambaninika. Tsy tokony hoitsika tsony ry havana malala le ho fanilikiliky ny olona fa mitsodrano anao amin'ity valo ambin'ny folo sy roa arivo ity. Ianao le olona fitady amin'ity taona ity. Any aminao ny olona ny hazakazaka, any aminao ny olona no andondonaka, any aminao ny olona no hindrana, any aminao ny olona no hitady tsenanany. Ataovy amenina mafy. Halleluja! Halleluja! Satria voasoratra ry havana dia hoe mpampindrantsika ary iriko indrindra amadika ny tantara ty hafatra ity mba hipetrahantsika eo amin'ilay toerana antsoina hoe mpampindrantsika. Amen! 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 Ry havana malala isany ao amin'ny tompo. Matetika rehefa reraka loatra ny olona dia namatory ary izy amin'ny alina dia miova be ny fomba fatoriny. Gaga izy rehefa taitra amin'ny maraina tsotri ary inona nataoko tetỳ tongotra tetỳ satria reraka loatra izy. Ampy izay fotoana nanderahan'ny fiainana antsika izay ka lasa hoe famadika mihitsy fa androany amerina anao a eo amin'ny toerana ny ity fampianarana ity. Amerina asy anao eo amin'ny toerana izao fampianarana izao. Amen! De hoy ateo mbola tadidinao ve ny tenenao tamin'ny namanao? Afaka hiteny farany amin'ny olona izay mba hafandray ve ianao ary dia hitontsika amin'ny fifaliana mihitsy sady entina dia tsy ndio foana le hoe na tsisy ariary aza. Halleluja! Halleluja! Ho aminao ane izany! Hoy aho ho aminao ane izany! Masina izay nytonolo namanao teo! Ho aminao ane izany! Halleluja! Iteny zavatra sady efa manofo koa io ny teny io a!
iteny zavatra hoe nambola hoeto tsika na tsy hoeto tsika hoe ny amin'ny fiangonana zany a dia zao no teneko raha mbola eto aloha nitondrany tompo antsika sy ametrany tompo antsika za zany mino fa ao ambadiky ity toriteny ity dia hifampiraraha amindrareo tompona andraikitra atao amin'ny lycée technique tsika satria tsy hoatonona ntsony io parkin io tsy hoatonona ntsony io hoy aho hoe tsy atonona ntsony io halleloia aha za zao efa mahita fa izy katikatra anankiray ho avy amen ary efa fantatry reo mpiara-miasa sasasasandreo zany ary pasera tsy mba zafy ny tondra azy satria ho anazy zany halleloia tenenina manao tokony ho tongety ianao amin'ny fahefatry ny volana marsa raha mpandray ny fanasan'ny tompo ry avana ho avy ny mpastera teneniza koa angeny romba izy any fahitana zany ho avy ny fiaran'ny pastera niniza koa e a ndanay a tsy ho vita ty fampianarany ity nareo koa ny maika e ary zao mifona tompoko mifona zanako ianao de tezako manomboka androany mialahy amin'ity malay misahirany ity tena marina e ka tsy ake parkina ohatrany ahoana no reservena ho anao ary fa maninona rehefa hoe misy razana na misy maty dia tsy maintsy dabli roa no ajoro satria ngeza loatra ny corbiara azonao ve zany tsy azo efa nisy nahita corbiara avy aloha le tômobila mitondra razana ireny e reny ngeza ireny ka raha ohatra ka hoe isy razana hiditra zany na ohatra zany de hoe ho reservena ao amin'ny parkinao zany de tsy maintsy dabli roa no ajoro eo azonao satria ngeza izy fa nanay tsika ry avana tena izy a tsy resaka hoe inona fa tena toetsaina malay misahirana mihitsy dia any ka na mividy fiara dia voangory kely foana satria ny mora ampidirina toy ny mora mahazo parkinina koa tonony de jereo fa lasa betsaka mihitsy ny fiara koreanina eto amintsika aha anontanio ilay namanao ile inona ny tena ho azo ty mora ampidirina ty mora ampidirina de eo fotsiny de manao krenao fotsiny a de eo manomboka androany ry avana malala tena hoy aho hoe aizy ianao alalako e aza atao ho karazany olona predredy a satria ny olona rehefa miteny zavatra ara-panana fahitanany anaty a de ozy izy ny olona hoe zay indray le mpanonofy fa izy ianao alalako mihinao an'izany ve tsika hoe aiza no afantarantsika ry avana andriamanitra no andriamanitra lehibe izy aiza no afantarako fa isy amintsika ireo avidy boinna sa zany tsy tetea laso aloha sa zany tsy tetehaka eny e sigy le boinna makany atamatavy ndray zao iresahany io le any atamatavy io zao sa zany efa tsy te hiditra anatin'la toriteny tsy hoe boinna koa ary ty toriteny ity rahalasy anabavy ahoana ry avana zao a mamindra fo amiko hoe azafady araha miteny an'izay foana fa tena manaja anareo mahatonga amiteny an'izany mamindra fo amiko hoe eo amin'ny fiarana amin'ny tompo ry avana tsisy hoe firenena andalam-pandrosoany zany tsisy an'izany aza mpifamatorana ho a amin'ny hoe madagasikara andalam-pandrosoana latsaka loatra ny ariary tsy mifamatotra amin'izany angenao e tsika tsy mifamatotra amin'ny ariary fa tsika mifamatotra amin'ny fitsanganany tamin'ny maty mifamatotra amin'ny heriny mifamatotra amin'ny fahalehibiazany amena noho izany ny fahitana any anatinao any sonofo raha mpianatra satria efa ao anatiny tsika dia zao tsisy idiran'ny ariary tsisy idiran'ny andalam-pandrosoana amena ve amena ve voarainao tsara ve zany dia zay no mahatonga miteny ry avana malala hoe raha tena ilomano tsara tsika ao anatin'ny hafatra ary hitako fa tena efa mimiainga ny finoana dia ny fahitana sy ny nofy any anatinao any dia hoy a ifampiraraha amin'zareo tsika raha mbola eto zany ary aiza ianao lalantsika fa samy hanofontsika rehetra andriamanitra ny hatanteraka zavatra goavana amen halleloia halleloia aoka mba hisy olao velomelona tsara eto andrano marain miaraka amitehaka azy tsikitsika halleloia
lazao namanao hoe tokony ho velombelona tsara ianao fa tonga amin'ilay toroteny ity tsikitsika. Alleluia. Tenena izy, tokony ho velombelona tsara ianao fa tonga eo amin'ilay toroteny ity tsikitsika. Alleluia. Te hoy ary ateo averiko amin'izay, ry avana, afaky ny anana trano tsara ianao, tsisy idirany manofa fanao, afaka anana fiara tsara ianao, tsisy idirany manofa fanao. Point point be de be, ny fahatsarana rehetra dia hoany zay mino ony baiboly. Ny fahatsarana rehetra dia hoany zay mino, averelo, ny fahatsarana rehetra, ny fahatsarana rehetra dia lazao zany namanao. Ny fahatsarana rehetra raha vavy te hoany zay mino a, ny fahatsarana rehetra raha lahy te hoany zay mino a. Misy olona ve eto mino izy? Misy olona ve mino tonga eto androany? Ny fahatsarana rehetra de ho any zay mino. Ahoana ny ampitan-dranomasina misy mpino mavidy avion? Mampalahelo, avy manao tafika masina tsika fomba mitondra voandalana de avion. Avy manao tafika masina any Tsirabe na aiza tolo le misy an'ireny le an'ireny de de le avion kely reny, reny vondalana, ny mpanao tafika masina de reny vondalana avy any Tsirabe de le avion kely reny. Tsy azonrota ve zany? Ohatrany mampatahotra le tarihanrota mantsy hoe tsy azo ve sahoana tanao rehefa aiza hoe iza moa iny toerana iny e, le makany aniny ty, le makany Tsirabe ny tsy haiko hoe andranomanelatra ve, tsy fantatro hoe aiza ho aiza iny. De misy an'ireny le mivarotra fiara kely be diaibe sy ny karazany ireny, de any ny mpino manala vokony, any ny mpino mampionteny, de reny mba hoentiny kely de atao hoana fa ngamba ny tena de tianana fiara mihitsy moa fa de toy ny voandala avy nanao tafika masina izy eo a. Avy mampahery olo izy hoe Jehovah de afaka hiasa aminao, tsy hampaherezanao olona na hoanany tsy hainao hampaherezana ny tenanao. Manomboka androany tsy karazana olona kilalao tsika fa zay teneninao amin'ny hafa manana fahasahiny, fa azo atao aminao zany, azo atao aminao zany, hoy aho hoe azo atao aminao zany. Tenenina manao zay inonao an'ny hafa inoy fa azo atao aminao koa zany. Raha mivavaka ao amin'ny marary ianao mba hasitana azy, de mino koa fa raha mivavaka ao anao ianao de afaka ho sitrana ianao. Amen ve? Alleluia. Eno tsara, tiako ny finoanao androany, tiako ny finoantsika rehetra androany. Tsy iorina fotsiny amin'ny hoe satria tsemboka, satria mitadevateva, satria tena manao toroteny, mety le mandona ny finoa sy mahakasika anao, fa ny mahatonga amin'ny teny ohatra zany de fantatra zay noko, satria nitsangana tamin'ny maty izy, ary zay heri ny fitsanganan' zay afaka mahatanteraka ny zavatra rehetra, nitsy possible rehetra impossible zany noho ny amin'ny herin' Jesosy. Ny impossible rehetra tonga possible zany noho ny amin'ny heri ny fitsanganany tamin'ny maty. Amen ve? Tenenina aminao ty taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity taona tsisy possible zany hoe possible ny zavatra rehetra. Teneno, tenenina aminao zao ary nitsotra e, zao nitsotra hitako hoe sahirantsika. Teneno, aza mahery miteny loatra ianao amin'ity taona ity hoe impossible, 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 impossible. Aza mahery ny teny loatra hoe impossible, impossible, impossible. Ny afarana tsy hitanao tsony zay teneny impossible, deux possible, trois possible. Aza mahery ny teny loatra hoe impossible fa isaky mitempo ny finao de ozo ny finao hoe possible, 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 possible. Isaky mamindra ny tongotrao de ozy ianao hoe ahoana tsara? Raha ny akafanana no mandeha aloha, ary raha ny akaviany mandeha aloha. De raha misy olona mijory eo anoloanao de kratsinako, misy an'izany ge tao anaty baiboly, kratsinako tao anaty mosary ny olona, tsy nieritreritra tsy mihitsy ny olona hoe isy varina i zavatra kratsinako. De ozy Andriamanitra hoe saoary noho izy ho hitan'ny masonao zany fa tsy hihinananao. Ny tena marina mantsy ny olon'ny finoana dia zao, sady mahita no mihinana, zay ny olon'ny finoana. Fa tsy le olona mahafantatra fotsiny eny fantatra nefa mitaha Andriamanitra fa ohatrany tsy tonga amiko angamin'izany. Mba tsy mijanona eo tsika, tenenina manao sady mahita no mihinana, sady mihinana.
sady mahafantatra ny mandray. Eny, fantatra nefa Jehovah ange nanokatra ny lanitra ary ny atao zany fa ahoana moa no tanteraka izany amiko? Tsy zany no atao hoe finoana, afaka iteny aminy ve anao olona dimy mamitontonty sady mahita no mihinana ianao? Amen. Sady mahita, sady mahita. So zany tsy mety mino za pasteur Julien Randrenarisoa fa raha ity taona valambiny folo sy roarivo ity ka hoe tsy ahita ianao, tsy mety mino an'izany a. Amiko zany ry havana malala laingany satana, fa hoy aho zay tsy hitanao tamin'ny fito ambin'ny folo sy roarivo afaka ho hitanao. Ataovy mafy hoe possible. Zay tsy hitanao fito ambin'ny folo sy roarivo afaka ho hitanao an'ity taona ity ry havana. Zay tsy niainanao fito ambin'ny folo sy roarivo afaka hiainanao an'ity taona ity ry havana malala. Taonany fampifalian'Andriamanitra antsika ty taona ity. Manaova maina mafy ianao, de mitiava mafy ianao, de mitsangana ianao. Halleluja, mitsangana ianao de ara-baolina manao hoe tonga soa amin'ny tany mahafinaritra ianao hoe. Teneno, tonga soa amin'ny tany mahafinaritra ianao. Tonga soa ao anatin' ity taona mahafinaritra ity ianao. Halleluja. Alleluja. Amen, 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 Allah, amen. Tady tio ry havana fa tsy mifamatotra ao amin'izao fiainana mandalo izao ny fiainantsika fa mifamatotra amin'Andriamanitra, ary te hanasanao any an-tokantrano any izahay mba hisy fifandraisana bebe kokoa amin'Andriamanitra indray izao herinandronao izao a. Dia te hanasanao izahay etỳ Ampamaranana ao anatin'ny fotoam-bavaka etỳ amin'ny fiangonana miara-manompo a Ampasapito izany, isaky ny talata hariva hatramin'ny zoma hariva amin'ny 5 ora sasany a. Dia manasanao izahay hiara hidera sy hanome voninahitra Andriamanitra ao anatin'ny takarivam-pahasoavana etỳ amin'ny fiangonana miara-manompo a Ampasapito. Ny alarobia maraina dia mbola manana vavaka maraina izay tanterahana amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 7 ora sasany a etỳ amin'ny fiangonana miara-manompo a Ampasapito ihany izany. Ny asabotsy moa a dia amin'ny 8:30 atoandro a hatramin'ny 1 ora sasany, ary ny alahady a dia amin'ny 9 ora sasany maraina fidirana voaloha, amin'ny 7 ora sasany maraina kosa ny fidirana faharoa. Raha any Moramanga ianao a dia ao Moramanga ambony a lalana makany amin'ny hôpitaly a ampitan'ny Lycée LRV ny fotoam-bavaka izay arahantsika manome voninahitra an'Andriamanitra isaky ny larobia hariva amin'ny 5 ora ka hatramin'ny 9 ora sasany izany, ary ny alahady maraina amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 12:30 sasany a. Dia manasanao izay a raha any Moramanga ianao. Raha any Sabotsina Mena kosa ianao a dia ny alarobia hariva sy ny zoma hariva amin'ny 5 ora sasany ka hatramin'ny 7 a ny fotoam-bavakitsika, ary ny alahady maraina amin'ny 7 ora hatramin'ny 12:30 sasany atoandro a izay tanterahana ao amin'ny collège privé Masca Sabotsina Mena. Dia manasanao izay a raha any toerana ianao. Fifaliana ho anay hatrany a ny manasanao amin'ireny fotoam-bavaka ireny a, ary mino izahay fa ho avy ianao satria ao anatin'ireny fotoam-bavaka ireny ry havana dia andraisana fahasoavana. Fahasoavana nandraisana tenin'Andriamanitra ao anatin'ireny fotoam-bavaka ireny a, fahasoavana no mbola afaka hiderana sy hanomezana voninahitra ao an'Andriamanitra. Dia hoy izay hoe tonga havasoa tompoko. Dia manasanao izany an-tokantrano any a amaran'izao fandaharan'izao a amin'ny alalan'ny vavaka. Raha eo misaotra anao izahay fa mbola afaka nomenao fotoana indray a hianatra ny teninao. Misaotra tompo malala fa tena tsapanay hoe fahasoavana izany hoe nandray ny teninao izany indray tamin'ity androany ity. Mankasitraka tompo na ny minitra voaloha hatramin'ny minitra farany a izay hahafahanay mifampizarana izany fahatsarana izany tao anatin'ity fandaharana ity. Dia mivavaka manokana izay ho an'ireo izay rehetra nanaraka izao fandaharana izao. Hotahinao anie izy ireo tompo, indrindrindra ho anatin'izao taona ny fanamby izao, dia ho tratrany ve Andriamanitra malala ny fanamby tsara rehetra izay nieritreretiny a ao anatin'izao taona vaovao izao. Mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra tompo, dia nidera sy ny laza ary voninahitra mandrakizay dia atolotra ho anao rery ihany. Misaotra raio. Amen. Dia izay indray fandaharantsika androany a, dia manao velomanao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo.